Wana umlaza lan megame la tatu. Donku? Salama tika diabe. Tunga suetam ni sen YouTube. TikTok, kas kamanja. Azadim, mi abone, zem, komantar, like, subscribe, YouTube. Atika Johane resaka momba Black Nadia sy Tence Mena izay niverina ny Fankahalana izay niverina ny Tambatra. Taloha moa tsy jovinantsika fa niady zareo tamin'izany fotoana izany teto amin'ny social media. Ady makasika ny fiarahan'zareo taloha tamin'ny ampiara-peo fitiriny tamin'izany fotoana izany. Fa amin'izao fotoana kosa nefa dia ny Tambatra ny Fankahalana ry zareo ary nanambara nefa I Black Nadia. O avako tsara ny Fankahalana. Rehefa maty izao vao izay hoe tomany. Nanambara Black Nadia fa hoe tsapako fa tsy misy dikany Fankahalana. Samy mandalo ny eto an-tany. Tence Mena madio ny foko, madio ny saiko aminao hatramin'izay ka hatramin'izao. Olombelo mandeha tany isika kaso lavaka. Ampy izay ny Fankahalana. Je t'aime mon grand sœur. Izay no teniny Black Nadia tamin'ny Tence Mena. Namaly kosa nefa I Tence Mena hoe merci hoy izy izy Black Nadia tamin'ny fandalovanao tamin'ny zanany Black Nadia Black Sandriosy nandalo tamin'ny studio Mario Kim Fisk Page. Tsara ny Fankahalana, tsisy tsaratsara ny Fankahalana koa mbola eto ambony tany. Zany nambarany Tence Mena. Hitantaratra amin'izao officiel amin'ny hitantsika amin'ny social media fa tena niverina ny Fankahalana izy roa. Tsara ny Fankahalana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Rehefa ao anatin'ny Fankahalana, ao anatin'ny fialonana, io moa no miteraka Fankahalana. Rehefa ianao mialina amin'olo anankiray na rehefa ianao manao tsinotsinona olo anankiray dia miteraka ny fialonana. Na rehefa mahita olona ianao tafa, mahita efa olona ianao ataontsika hoe ambonimbony kokoa ny fiainana aminao dia lasa miteraka fialonana. Nefa tsy mety zany rehetrarehetra zany. Mila fiaraha-miasa tena tsara, mila manana fo fanetretena, manetritena, mila mifankatia raha mbola eto ambonin'ny tany satria izay namaraka nambara teny izay fandalovana eto ambonin'ny tany. Ka izany ny tokony fankatiavantsika lesona azo tsapahitana na ny ataon'ny Black Nadia sy Tence Mena ho an'ny génération manaraka, ho an'ny génération vaovao. Ity nefa tsy ho an'ny artiste rery ihany fa ho antsika malagasy rehetra. Vohina foana ataontsika hoe fankatiava malagasy ty raha ihany. Nefa kosa raha ohatra ka hoe fialonana ao anatin'izany na fiatsarambelatsia ambadikin'izany zava-poana izany fa mitakintsika fiaraisankina, fifankatiavantsika samytsika gasy na tsy io tsy voatery ohatrany ho artista. Io moa lesona ohatra azo tsapahitanana ho antsika. Fa rehefa kosa antsika mpankafian'zareo tsy ho tokony be fialonana. Fa rehefa ianao be fialonana marary ny fonao, marary ny sainao. Fa izany tokony alana. Rehefa misokatra ny fonao, rehefa misokatra ny sainao, mino sy tanteraka antsika fa miramira lalandava ny fiainanao. Mahazo aina ianao, ny sainao mahazo aina, ny fonao mahazo aina. Rehefa ianao mifankatia olona, ianao mitia olona, rehefa ianao be fialonana zany hoe misy lolompo aminao. Ka izany no ialana amin'ny fiainana satria rehefa ianao mifankatia olona, ianao manitry tena, ianao miverina mitia olona, automatika ianao fa misy sokatra ny fosainao ary miramirandava ianao, falilalandava ianao. Tsy ho ao anatin'ny lolompon'ny fialonana zany ianao na Fankahalana zany satria ny sainao sy ny fonao ny voa aretina arazanao hoe virus aretina anankiray mipaka ao aminao le izy ary aretina tsy mety ho afaka raha tsy amin'ny alalan'ny fanetrehtena sy fitiavana ihany, ny fifankatiavana ihany no olana amin'izany. Fanafodiny amin'izany fialonana sy Fankahalana dia ny fanetrehtena sy fitiavana. Aresena fanetretena sy fitiavana. Ka ohatra ho antsika gasy rehetra nataon'ny Black Nadia sy Tence Mena azo tsapahitanana zany koa manasantsika mpijery eto YouTube na gasy rehetra izara izay manao izay partage videontsika. Atsika gasy mifanohana tsy ho lafo ho misaotranareo mijery hatramin'ny farany ary manohana hatrany
ni chaîne YouTube, TikTok, Gasy Kamandra. Ity moa video izay resahantsika teo nany fisaorana ny Black Tashmena tamin'ny Black Nadia izay nandalovany Black Sandrosy izay zanany Black Nadia tao amin'ny studio nama studio tao amin'ny Tashmena tao izay ko mazoto mihino hatramin'ny farany. Azadino le resaka tenentsika teo fankatiava raha mbola misy olona nananao lolompo, raha mbola misy olona fialonanao amin'ny olona. Io ohatra azapahitana ny Black Nadia sy Tashmena io koa mangataka aminao, mangataka amintsika mba irahina fankatia, mba ohatra azapahitana amintsika samy Malagasy, mba izany koa neny ho hampandroso, tsy hoe hampandrosony firenena ihany, hampandroso ny tenanao manokana, satria ao anatin'ny fankatiava, ao anatin'ny fifaliana ny tenanao, tsy ao anatin'ny fialoha, satria vao maika mambandeha manao marserera anao, vao maika mampihemotra ny fiainanao no anatin'ny fialohana. Fa io ne tokony hisy motivation anao, satria any mahatonga antsika miala ne ho ambaninao, ianao rehefa ohatra ambany manao izay zavatra ho ambonin'le olona, miezaka anao amin'ny fiainana, miezaka anao manatatra hoe mba ho ambonimbony kokoa mitovy aminazy fa tsy alina. Na hoe izay mokony ntsika Malagasy na ntsika Afrikana efa hitanao misotra ny olona tsaratsara fiana, antsika no mampizitry, antsika no mampisotro, antsika magnaratsy, antsika mitady fankahalana zany, mitady excuse na mitady zavatra hampidina an'le olona, nefa kosa tsy mety zany. Antsika ihany no tsintoa tsy misy fa ny zavatra atao ihany no miverina. Ka izany angatantsika sy tsika samy Malagasy, sotra tompo na hatra ny eno hatramin'ny farany ty misy video zay Black Sandrosy sy ekipany misy Hira vaovao, vokatra vaovao ivoaka tsy ho ela, koa misaotra antsika rehetra ny eno hatramin'ny farany. Mijery Yawa!